Miarahaba antsika rehetra amin'ity hariva ity ary faly mifanatrika amintsika sy amin'ny alalan'ny sary, amin'ny alalan'ny feo ihany koa ho an'izay manaraka ny onjam-peo Radio Oasis any amin'ny toerana misy azy any ary amin'izao tambajotra serasera izao ihany koa dia fifaliana mandrakariva ny miaraka amintsika mba handinika ny tenin'Andriamanitra sy hanome voninahitra an'Andriamanitra mandritra izao fotoana izao. Ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahiany ary ny fiadanany ho amintsika tsirairay avy any amin'ny toerana izay misy antsika rehetra any. Any amin'ny toerana izay misy anao ary dia manasa anao aho mba hanondrika ny loha hivavaka isika. Hivavaka isika tompoko. Tompoko any masina sy tsara indrindra, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, Ray Mpamorona, Ray Mpahary, Ray Mpiantra, Ray Mpamela heloka ary Ray Mamonjy. Misaotra Anao satria noho ny fitiavanao dia mbola afaka nandia iny tontolo andro iny izay ary tratra izao hariva izao mba handraisanay ny fampaherezana indray mba ho entinay handia ity alina ity sy miatrika ny ampitso. Dia mombanay tsiray avy. Tahio izahay ary aoka mba ho avelanao ny helokay tsirairay avy ary hahatsapa fiadanana noho izany izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anohana ny vavaka. Amen. Eny ry hava-malala, ny fitahian'ny Tompo amintsika, araka ny voalaza teo. Mandritra ny minitra vitsivitsy isika dia handray fampaherezana amin'ity androany ity. Tapitra eny ny tontolo andro dia miditra indray ny fahatombohan'ny andro araka ny voalaza ao amin'ny Genesisy hoe dia nisy hariva ary nisy maraina. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika fa izay izany no 24 ora. Ny hariva fiatombohan'ny alina ary ny maraina fiatombohan'ny andro. Ka amin'izao hariva izao izany dia efa tafiditra ao anatin'ny fiatombohan'ny andro vaovao izany isika. Handia fiainana vaovao indray ary hanao fanandramana miaraka amin'i Kristy indray. Hiresaka ny amin'ny atao hoe fiainana isika. Inona moa ny atao hoe fiainana? Ny atao hoe fiainana dia raha adika tsotra dia izao, ny fe-potoana teo amin'ny nahaterahana ka hatramin'ny fahataperan'ny ain'ny olona anankiray na ny fahafatesana izany. Izay no atao hoe fiainana. Ao anatin'izay dia misy ireo hetsika izay eo amin'ny resaka sakafo na fihinanana hanina, eo ihany koa ny hetsika ara-pananahana na ny fiterahana izay tsy maintsy diavin'ny olona anankiray ihany koa izany. Teraka, manambady dia miteraka dia maty. Izay no atao hoe fiainana. Ao anatin'izay na mandravaka an'izay rehetra izay dia misy ny adidy sy ny andraikitra, ny asa ary eo ihany koa ny fiainana ara-pihetseham-po ry havana. Izay raha famaritana tsotsotra ny amin'ny fiainana eto amin'ity tany ity. Fa i Kristy dia nilaza, araka ny voalaza ao amin'ny Jaona 14 andininy fahenina fa Izy no fiainana. Ny kristiana izany dia mamaritra ny fiainana hoe Kristy. Ka raha hiresaka tsika ny amin'ny fahaterahana dia ao amin'i Kristy izany ho an'ny kristiana. Miresaka ny amin'ny fahafatesana dia ao amin'i Kristy izany. Miresaka ny adidy aman'andraikitra, ny asa aman-draharaha dia ao amin'i Kristy izany. Zavatra roa loha no zavatra miseho amin'ny fiainantsika izay tsy tokony hampitebiteby dia ny Omaly ny zavatra niseho omaly sy ny fiandrasana ny zavatra hiseho amin'ny ho avy. Ry havana, amin'ny fiainantsika dia izao, tsy maintsy misy ireo zavatra ireo, ary miteraka tebiteby izany. Indraindray tsy mampandry saina ny tamin'ny lasa, ny omaly izany. Kanefa izao ny zavatra tokony ho tsapantsika, Ny zavatra lasa omaly dia tsy azontsika averina intsony, tsy azontsika amboarina intsony, tsy azontsika ravana. Tsy misy niniana azontsika atao, efa lasa iny. Ny dikan'izay izany dia tsy tokony hanangatra antsika ny amin'izao ho avy izao izany. Ny amin'izao fiainana amin'izao fotoana izao izany. Maka lesona sisa no zavatra ilaintsika manoloana izay. Maka lesona ny amin'ny zavatra tamin'ny lasa, mba ahafahantsika mamindra ny amin'ny ho avy ny amin'izany. Ny amin'ny ampitso indray kosa dia izao, tsy tokony hampitebiteby antsika ihany koa, satria tsy mbola fantatrao ny ao ambadika. Inona moa izany no hahatonga anao sahiran-tsaina ny amin'ny zavatra ho avy? Aleo izy ho avy, araka ny hira anankiray hoe avelao ho avy izay ho avy, ry havana. Izay no tian'i Jesosy ho resahana amin'ny torohevitra nataony hoe, andeha ho jerentsika ny ato amin'ny Matio e, Matio toko fahenina andininy faha-34, raha hiresaka ny amin'ny zavatra tsy tokony hanahiran-tsaina ny amin'ny ho avy isika dia hoy Jesosy, Matio 6, 34. Ary ny amin'izany dia aza manahy ny amin'ny ampitso ianareo, fa ny ampitso hihainy azy. Ampy ho an'ny andro ny ratsy miseho ao aminy. Ry havana, ny fiainana dia feno zava-dratsy, toy ny fanahiana, toy ny tebiteby, toy ny fahoriana, ny alahelo. Zavatra tsy maintsy iainantsika izany e! Vao niditra fotsiny ny fahotana dia efa izay ny zavatra niainany, lasa anisan'ny fiainan'ny zanak'olombelona ireo zava-tsarotra sy olana ireo. Ary tsisy afaka miala amin'izany, tsy azo idovirana izany toe-javatra izay iainantsika izany. Ireo zava-dratsy ireo dia resahana Amin'ny teny vahiny, teny grika izay dika teny fototra ato amin'ny Soratra Masina raha nandika ny Testamenta Vaovao hoe kakia. Izany hoe ireo zavatra manahirana ny saina, ireo zavatra izay mampitebiteby ny amin'ity nofontsika ity, ny amin'ny mety izay eritreretintsika fa mampijaly an'ity nofontsika ity. Izay no ataon'i Kristy hoe kakia izay. Fanahiana ny amin'izao fiainana izao, tebiteby ny amin'izao fiainana izao. Inona avy koa ny zavatra maro izay mety miseho amin'ny fiainantsika ary mety hiseho mandritra ny ho avy indray dia ahoana? Mety misy olona mety manaraby anao, mety misy olona izay maniratsira anao, mety misy olona miteny ratsy anao, mamingavinga sy ny sisa rehetra. Hamparary ny fonao ny olona. Handratra ny fonao ny olona. Hifosa anao izy. Hanesatsy anao izy. Izay no, izay no fiainana izay. Mety fanahin'ino, mety mandeha ho azy. Fa izay ilay fiainantsika izay. Mila miatrika izany isika. Mety harary ny zanatsika. Be dia be e! Tsy azo idivirana hoy aho. Izay fiainana izany ary tsy maintsy atrehantsika izany. Eo ankilany indray kosa anefa dia misy zavatra anankiray izay zavatra ratsy tokony hampitebiteby antsika. Le anankiray le voalaza kakia teo zany tsy tokony hampitebiteby ho an'ny kristianina, ho an'izay ao amin'i Kristy. Fa ity anankiray ity zany tokony hampitebiteby dia izay voalaza ao amin'ny Korintianina voalohany. Korintiana voalohany toko fahaenina ny andininy fahasivy sy ny fahafolo dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Korintiana voalohany toko fahaenina andininy fahasivy sy fahafolo dia izao no vakin'ny teny. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra? Aza mety ho fitahina ianareo, fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpaka vadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny mpierina sy ny mpimamo sy ny mpanaratsy sy ny mpanao mpanao an-keriny dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Ry havana, izany ny zavatra tokony hampitebiteby antsika. Ny zavatra rehetra kakia sy ny sisa dia izao, zavatra tsy maintsy sedraina izany satria. Isika dia voalaza fa namidy ho andevon'ny ota. Ary mbola eto amin'ity fiainana ity dia tsy maintsy atrehana izany toe-javatra izany. Fa ny anankiray kosa izay mety hamoizantsika ilay fiainana, tsy ilay fiainana niresahana tery am-piandohana, fa ilay fiainana mandrakizay, dia izao, ireo voalaza ireo, fijangajangana, ny fimamoana, ny herisetra, ny mpierina, ny mpanaratsy, ny mpanompo sampy, sy ny Sodomita, ny mpaka vadin'olona, sy ny sisa rehetra. Izany no tokony hampitebiteby antsika. Ka raha handeha izany ity fiainantsika ity mandritra ny herinandro, dia mangataha amin'Andriamanitra ampio aho mba tsy hanany amin'izao fiainana izao. Efa napetrako aminao ny fiainako, fa aoka kosa mba ho arovana aho ny amin'ireo zavatra ratsy rehetra izay mety hamoizako ny fiainana mandrakizay, mety hahatonga ahy ho any amin'ny helo. Ry havana, Kristy dia nivavaka. Ny, ny fivavakareo izy dia hoy izy, aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Ilay ratsy resahan'i Kristy, araka izay voalaza ao amin'ny Matio toko fahenina io izany dia izao, ilay ratsy ilay mety hahatonga antsika hanary ny fiainana mandrakizay, ilay mety hahatonga antsika tsy afaka handova ny fiainana mandrakizay. Koa amin'ity hariva ity izany, dia te hampahery anao aho, andeha isika mba hanana fanahiana ny amin'ny zavatra izay hanimba ny fiainantsika mandrakizay, fa tsy ny amin'ny zavatra izay mety hanimba ny nofontsika eto amin'ity tany ity. Andriamanitra anie hitaha anao. Ary mba hisy ho saintsaintsika izay rehetra izay. Mba hisy ho raisintsika izay rehetra izay, fa ao amin'i Kristy no fiainana. Ary isika dia tsy tokony hanana fanahiana. Ilay fanahiana, ilay tebiteby, ilay kakia. Fa ilay ponoros kosa, izay mety hahatonga antsika handà ary hahatonga antsika hamely ny fiainana mandrakizay, satria maty ho antsika Kristy, mba hahafahantsika mandova izany fiainana mandrakizay izany. Fadio ny ratsy, ary mangataha amin'Andriamanitra isaky ny mandingana, Andriamanitra ô, tarito aho mba hanao zavatra tsara, mba handia lalana tsara eo anatrehanao. Andeha isika hivavaka hamaranantsika izao fotoana izao. Hivavaka isika. Misaotra Anao Andriamanitra ô, misaotra Anao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo satria nomenao fahazavan-tsaina izay tamin'ity androany ity. Ary araka ny vavaka nampianarin'ny Tompo dia aoka mba tsy hitondra ny fakam-panahy tokoa Ianao raha andia henemana vaovao izay. Fa hanafaka anay amin'ny ratsy. Dia ny ratsy rehetra izay manimba ny ara-panahinay, ny ratsy rehetra izay mety hamerezanay ny fiainana mandrakizay, ny ratsy rehetra izay mety hitondra anay ho any amin'ny helo. Andriamanitra Tompo tia. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo dia manantena sy matoky izahay fa ho feno ny fiarovanao mba tsy ho latsaka amin'ny zava-tsarotra tahaka izany. Aoka ny Fanahy Masina kosa hampahery anay mba hahafahanay miatrika ny fiainana, miatrika ny zavatra rehetra na ny zava-tsarotra izay heverinay fa hampangirifiry ity nofonay ity eto amin'ity tany ity. Dia misaotra Tompo satria manome toky anay Ianao fa raha mino ny Zanaka izahay dia hanana ny fiainana mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanohana ny vavaka. Amen.